Ndao andrahoana izy Tina. Dia izy Sarah. Dia zahay a Food Lovers. Tonga soa aty amin'ny tsenaben'ny fizahantany andiany faha-10. Asehonay anareo zany. Zao a. Manomboka androany ny tsenaben'ny fizahantany, dia hoentinay manao tour kely nareo du 13 au 15 novembre no misy anazy eto amin'ny jardin Antaninarenina. Dia feno stand be dia be ato resaka voyage, tourisme, découverte, dia misy art malagasy koa. Dia misaotra betsaka ny Office national du tourisme, ny partenaire moa dia ny ministère ny tourisme sy ny Ortana. 18 ny isan'ny stand ao dia vita vetivety ilay izy tonga avy.